Akarina ny feo fa ny marché interbancaire de devise, izay système monétaire fanjanahantany, mihinana ny devise rehetra na ara-barotra na indramina any amin'ny Banque mondiale ny any FMI, dia fototry ny fahantrana izay misy eto Madagasikara 20 taona mahery ankehitriny. Mila fanana mi fambotriana, dia averina ny taux de change fi Hiarina le sandan'ny fiandrianam-bola 100% mihitsy e, 100% mihitsy e. Tovana mampiakatra ny fahefam-bidy, didim-panjakana entina hanafoanana amidy, fototry ny fahantrana ela izay mangidy, dia zay le izy e, mpanalahidy e. Midengery namako ny nampahantra antsika, flottement izy io tamin'ny 94, namafisin'ny décret tamin'ny juillet 2004, dia ny vahoaka tsy maninona ny terren'ilay sacre. Very ny fiandranam-bolan'ity firenena, tolotra sy tinady no mifehy ny harin-karena. Niakatra hatrany ny vidim-piainantsika gasy, natao ny fitrosana vola be tany andafy fa ny trosa niha betsaka, ny harary lasa lava, ka ny firy isan-jato aza no azontsika malagasy amin'ny harin-karena ankibon-tany dia mitovy, ohatran'ny nomena ny fotsiny ihany, atakalo ariary izay tsy anahanany akory, nanafenana ny iray firenena dia natory. Ny devise notrosaina nalainy tsy sandaina. Betsaka ny gasy tsy mahatsabo intsony ny ainy. Mila fanana amin'ny fambotriana. Dia averina ny taux de change fi. Dia hiarina le sandan'ny fiandrianam-bola. 100% mihitsy e, 100% mihitsy e. Tovana mampiakatra ny fahefam-bidy. Didim-panjakana entina hanavoanana amidy. Fototry ny fahantrana ela izay mangidy. Dia zay le izy e, mpanalahidy e. Ny tanora gasy namako, ndao tsika hijoro. Ianareo mahatsiaro hoe mijaly, ndao tsika hitolona. Fa tsika no mijaly fa tsy ireo zalahy be kibo. Donc mila mihetsika tsika masikina. Fa efa mividy ny rotakina malagasy. Voafafantsika amidy zegny tsika jiaby kiasy. Tiandreo solution FMI malagasy. Président Nantes Ratsietison Jean Jacques, isika malagasy ihany no afaka manova, tsy azo ianteherana taranaka mpanjanaka fa efa nanampindramina ny any fa tsy lova, takio andro any ny fanafanana amidy de ho afaka, rapitso mihena antsasany ireo vidin'entana, tombotsoa lehibe antsika izany ka manentana, ry vahoaka malagasy, takio le fanafoanana, efa nampafantarina izy fa miraviravy tanana. Mila fanana amin'ny fambotriana, dia averina ny taux de change fi. Hiarina le sandan'ny fiandrianam-bola, 100% mihitsy e, 100% mihitsy e. Tovana mampiakatra ny fahefam-bidy, didim-panjakana entina hanafoanana amidy, fototry ny fahantrana ela izay mangidy, dia zay le izy e, mpanalahidy e. Hanafoanana amin'ny fambotriana, dia averina ny taux de change fi. Hiarina le sandan'ny fiandrianam-bola, 100% mihitsy e, 100% mihitsy e. Tovana mampiakatra ny fahefam-bidy, didim-panjakana entina hanafoanana amidy, fototry ny fahantrana ela izay mangidy, dia zay le izy e, mpanalahidy e. Trosa milliards de dollars ve dia tsy ahavitana na Serita na QMM na Ambatovy fa dia iantsoana mpamatsy vola avy any ivelany avy any andafy. Tena hita hoe taratasy fotsiny ihany ny vola ariary. Mampalahelo. Yeah.